Talata fahafolon'ny volana oktobra taona 2024 fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Amitié TV miarahaba tompoko lasy sy tompoko vavy ary asaina panajana ianao anaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Tetsy amin'ny espace Vatomanga natanterahany fiangonana La Voix de Délivrance ny fotoam-bavaka manokana izay nanasan'izy ireo ny pasteur Clorel avy aty amin'ny Nosy Maurice. Tanjona tamin'izany ny fifampizarana traikefa eo amin'ny fitorenan'ny filazantsara ary ny fampianarana mafonja netiny ty farany nandritry ny fotoana. Jonathan Rassamuni. Fotoam-bavaka lehibe izay notanterahany fiangonana LVD na ny La Voix de Délivrance izay nototosaina tetsy amin'ny espace Vatomanga ny alahady lasa teo. Fotoam-pivavahana narahana fiaonam-be izay nentin'izy ireo ny aonana sy ny derana ary nanomezana voninahitra an'Andriamanitra tamin'izao alahady izao. Nisy ireo fitariam-bavaka maro samihafa izay nifandimeasan'ireo mpanompon'Andriamanitra sy ny mpiandraikitra eo anivon'ny fiangonana La Voix de Délivrance. Tao ny vavaka fanolorantena sy fangatana ny fanamasina ary ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary tetsy andalin'izany dia tao koa ireo hira fiderana maro samihafa izay nifandimbiasan'ireo mpanompon'Andriamanitra ihany natao ankalazana sy hanomezana voninahitra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo hira sy dia ary fanentanana maro samihafa. Ny missionnaire mpanompon'Andriamanitra Cyril avy any amin'ny fiangonana La Voix de Délivrance Atsy Maurice no tonga namangy sy nitondra ny ten'Andriamanitra ary ny fampianarana ho an'ireo mpieno kristianina izay tonga maro dia maro tokoa tamin'izao alahady izao. Quelqu'un qui veut apprendre et accumuler des enseignements. Le contraire de humble ici veut dire quelqu'un qui sait tout. On ne peut pas enseigner quelqu'un qui sait tout. Ou bien il croit qu'il sait tout. Il peut connaître beaucoup, mais il ne sait pas tout. Si quelqu'un me dit qu'il connaît tout sur la foi, il connaît tout sur la prière, c'est quelqu'un qui ne connaît rien du tout. Parce que Dieu enseigne aux humbles. Quand on déclare qu'on sait tout, on ne peut plus apprendre. On ne peut plus recevoir d'enseignement. C'est la raison pour laquelle les gens quittent l'église parce qu'ils croient qu'ils savent plus que le pasteur. Isy moa ny fampianarana manokana izay ho tanterahiny mpanompon'Andriamanitra Cyril avy atsim'ny fiangonana La Voix de Délivrance Maurice ampitaina amin'ireo mpanompon'Andriamanitra sy mpino kristiana izay mangeta eta izany amin'ity herinandro ity izay anasany ny kristiana tsy akanavaka koa ho tonga anatrika sy andray ny fampianarana avy amin'Andriamanitra izay ampitondray ny mpanompony. Ny fotoana izay nitanteran'androany dia fotoana lehibe izay nirahana tamin'ireo lehilan'Andriamanitra izay nindran'Andriamanitra avy any Maurice. Tonga izy ireo zany mba anampy atsika eto Madagasikara amin'ny lafiny fampianarana ny tenin'Andriamanitra ary rapitso dia ary ampiangonana zany dia anomboka ny école de ministère manomboka latsinainy talata ary larobia hariva dia isan'ny réunion de délivrance ary ny école de ministère dia toy ny alakamisy sy ny zoma zany dia mifarana ny zoma hariva ary ny sabotsy maraina indray dia itoy any amin'ny ny atao masina indray zany izay etsika izay natao teto Antananarivo ihany no hitranga any Tamatave. Namanky ny fiangonana eto sy ny fiangonana rehetra ivelana Antananarivo izay tonga teto nanatrika
pour les pasteurs. Le pasteur Cyril aime bien Madagascar. Le pasteur Cyril de Timanoukanan Madagascar. Et c'est sa vision que nous soutenons. Notre église, c'est la voie de la délivrance. La voie de la délivrance. Et nous aimons le Seigneur beaucoup. Et on fait ce que le Seigneur nous dirige de faire. Ny fampitona tetsy amin'ny fiangonana Flora sy fanasitrahana andry fanambojana kosa ny fimpifima na ny fikambanana mpitoro filazantsara eto Madagasikara izay ivondronandreo mpitondra fivavahana avy eo amin'ny fiangonana zandriny. Anisan'ny ladinika tamin'izany ny fanaovana jeritodika ny asa vita ary ny fanatsarana tokony atao hiatrehana ny hoavy. Jonathan Rasamena Trany. Etsika ity moa zany dia tanterahany fimpifima na ny fiombonany mpitoro filazantsara eto Madagasikara. Eto zany zao dia reo pasteur fiangonana zandriny eto amin'ny tanàna Antananarivo ireto mivoeto assemblée générale ny fiantsonana izy ity. Zany hoe fihaonan'be ifanaovan'ny pasteur rehetrarehetra ao anatin'le fiombonana. Tantanany birao ny fiombonana. Ny ataona eto zany zao dia mihaino tatitra zany aloha ny mpitsambana rehetrarehetra ao anatin'ny fiombonana ny zavatra vita atao anatin'ny erotaona zay zany. Dia ny tatitry ny asa vita, ny tatitra arabola ihany koa. Ary ny anankiray koa ny jerevana ny hoe ny vina amin'ny manaraka. Hoe manomboka eto indray zany inona ny hetsika ho atao amin'ny taona ho avy. Eto no anapahana azy dia zay tapaka avy amin'ny assemblée générale no ho tanterahan'ny birao ao anatin'ny taona vaovao zany amin'ny 2018. Eto zao mbola nisy hetsika manaraka zay tapahana eto zao hoe misy fifampiarabana tratry ny taona zao amin'ny taona vaovao iarahan'ny membre rehetrarehetra ao anatin'ny fiombonana. Eto Antananarivo ihany io aloha dia zay zao ny zavatra anankiray. Dia mbola misy ihany koa anyhetsika zay mbola any an-tanana zany hoe raha tena marina moa efa mbola tsy tanteraka izy ity dia ny asa fizarana sakafo isaky ny fiangonana samy manao an'izany any amin'ny faritra zay misy azy tsirairay avy dia mba manao hetsika sosialy zany ny fiangonana ka ny fiangonana tsirairay avy membre ao anatin'ny fimpifima no samy manatanteraka any amin'ny sehatra zay misy azy any. Tokony natao izy ity zany tamin'ny 26 juin fa tsy afaka nivoroforo zany satria nirana ny fivorivorina na discipline politika zany fiangonana dia tsy nahazo alalana ohatrany hoe tao Ambohijatovo satria naovana azy ohatrany naovana azy talohan'izao dia tsy nahazo toerana dia tsy maintsy hoe any vokotany misy atsitsika ny manao fa tokony tsy hoe mitovy filazantsara ihany zany ny fiangonana fa manao asa sosialy koa ohatra nataon'i Jesosy dia sosialy dia nandehandeha nanao soa ary nasitrana zay rehetra nampahoiny dia dia zany koa zavatra ataony ny fiangonana zany. Dia ohatrohatran'izay zany miakapobeny aloha ny zavatra atao anatin'ity fotoana ity. Mbola misy dinikasa zany ho atao zao rehefa avy eo avela mba hamoaka ny heviny ny mpitsambana tsirairay avy satria zavatra tapaka avy amin'ireo no raisin'ny birao ny fiangonana dia birao ny fiangonana mandinika an'izany dia manatanteraka izany mbola averina any amin'ny membre dolodolo ihany ny fanapahan-kevitra dia mba samy mandray anjara. Izany hoe malehizy fa ny tena zavatra lehibe moa amin'ity hoe fiangonana ity tena zavatra lehibe dia ny fiarahana. Ao ny teny ny tompo hoe mba ho ray ihany izy rehetra tahaka ny maha-iray antsika. Ireto pasteur atao anatiny ny fiangonana atao anatiny fiangonana dia fiangonana maro samihafa, mouvement samihafa zany. Misy ato ny pentecôtiste, misy évangélique, misy ny charismatique, misy ny sabatiste, misy zavatra be dehibe zany fa tsy izay ny jerena fa araka teny Paoly tsy te halala zavatra hafa teo aminareo fa Jesosy Kristy vonompotra amin'ny azo fijaliana. Izay ny zavatra lehibe Kristy vonompotra amin'ny azo fijaliana. Afaka miara-miasa izahay
tsy resaka hoe ahoana ny doctrine fiangonana tsy ny fiangonana roa samy mifanaja zany zay niany a dia fa ajainy zay fa miatsika io a manana ny azo io ajainy zay a fa tsy natao hifanenjika fa natao hifampahery a natao hifampitantana satria ny tanjona anankiray any dia hoe mba ho tratra ny filazantsara ty Madagasikara ty any amin'ny région 12 zany fa amin'ny alalan'ity fiangonana ity fiangonana ity moa zany a ohatrany hoe ny fiangonana zokony zao efatra ao anatin'ny FFKM dia manana ny lamina zay ataony izy tsy ao anatin'ny FFKM ny fiangonana fitsika zany raha ny tena marina ity fiangonana ity nohatra karazana FFKM raha zay no afaka ilazana azy eo amin'ny fiangonana zandriny le fiangonana zandriny zany dia le fiangonana tsy ao anatin'ny FFKM dia manao ny asa eto amin'ny firenena koa ireto fiangonana zany reto indrindra fitohina filazantsara ary manana fiangonana maro be manerana Madagasikara mihitsy ny fiangonana eran'ny Madagasikara ary reny a dia tantanany Borao mianga eto Antananarivo ireo anatin'ny fiangonana tsy ao anatin'ny fiangonana daholo pour ny fiangonana zandriny rehetra ny fiangonana évangélika misy ao misy tsy ao fa tsy de problème akory zany fa ny tena hoe ny tanjona dia hoe mba niretraretra mihitsy mba samy resy lahatra fa dia mba miditra atao anatin'ny fiangonana miara-manao ny asan'Andriamanitra ary dia vovonjy Madagasikara ho tafita ny afatra hoe araka ny tenin'ny tompo hoe mandianaka mitoviny filazantsara amin'ny olombelona rehetra ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Izany amin'iny vaovao mikasika ny fimpifimahiny fa fitombavaka tamin'ny fiteny frantsay lehibe kosa no nitanterahany trano fihavahana voan'oloko ny alahady folakandro lasa teo anatin'ilay lohevitra hoe le grand message de la Bible. Ny pasteur Ertina Randriary Malala no nitondra ny tenin'Andriamanitra tamin'izany. Raha tsika vetrany ary eo amin'ny fanadihadiny Setaltina. Le grand message de la Bible ino lohahevitra lehibe izay nentin'ny vondrona mpanao fitombavaka amin'ny teny frantsay na ny club de français na natanteraka ilay fitoriana filazantsara lehibe amin'ny teny frantsay na ny culte en français izay natao tetsy amin'ny les trois frères andrifanambojanahary ny omaly alahady fahavalon'ny volana oktobra nanomboka tamin'ny roora fotoana izay nanasana ny olona rehetra tsy ankanavaka na malagasy na vahiny tao anatin'izany indrindra no nitondranam-bavaka ho an'ny fiainan'ny tsirairay ho amin'ny fahombiazana ho amin'ny voninahitra ary nampitsarana ny olana rehetra. Ireo vehivavy vadina pastera moa no nifandrimbona tamin'ny fitariam-potoana tamin'izany tsapatao anatin'izany indrindra ny fanatrehan'Andriamanitra mazava ho azy ary fa amin'ny makilta en français azy izay dia natao tamin'ny teny frantsay avokoa na ny hira na ny toriteny ary ny tsodrano nafinaritra no azo amin'ny tinanasy satria dia toy ny efa tany ampitan-dranomasina sahady no nantanterahana ny fotoana fa araky nambarany ireo tompon'andraikitra dia mbola fiaingana fotsiny ihany iny fa mitoy ny fitombavaka isaky ny alarobia ariva manomboka amin'ny rora sasany etsy amin'ny les trois frères andrifanambojanahary. Ny pastera Ertina Randriary Malala moa no nampitany tenin'Andriamanitra tamin'ny fotoana io izay niresahany mahakasika indrindra ny fitiavana nambarany tao anatin'io ary fa ny fitiavana no lehibe indrindra ary ny fitiavana no miteraka fahafoizana sy mahatonga fahombiazana fa anisany goavana ihany koa ny tsodrano lehibe izay nentin'ny pastera tovina rivotra marivony namitsorana ny teny faminaniana ho an'ny olona ary ihany koa nitondranam-bavaka ho an'ny tsirairay avy feno dia feno arak'izany ny fotoana ary nivoaka tamin'ny fifaliana ireo mpanatrika sy ireo mpino. Pour faire le travail de Dieu. On utilise pour faire le travail de Dieu, pour sauver les âmes. Dieu cherche les gens, Dieu cherche les églises pour partager l'amour. Et c'est pour ça que Dieu nous donne beaucoup d'erreurs, plusieurs possibilités pour presser les gens.
izay ny amin'ireny vaovao-piangonana ireny fa ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika. Zaza kely teraka tsy tonga volana milanja 20 grama no vaovao hafa kely hoentin'ny Jemima Rasolofo Matratra amintsika androany. Rahoary. Anisan'ny mahavarina indrindra raha naveloman'ity zaza ity Amélie no anarany. 10 volana izy no teraka ary tany Miami no nahaterahany. 420 grama izy ary 420 centimetatra ny halavany. Tsy nino ny olona fa velona izy ary nomena anarana mihitsy aza izy hoe zazakely mpahagagana. Nanana olana amin'ny taovam-pisefona izy sy tamin'ny taovam-pandefonan-kanina ary tao amin'ny lohany nandritra ny herintaona dia nihina-panafody izy ary maro ihany koa ireo fandidiana efa natao taminy. Efa milanja 2 kg sy 700 izy efa bolana taoriany nahaterahany. Ankehitriny dia efa salama tsara izy na dia manana retina asma ihany koa aza. Taoriany nahaterahany ity zaza ity dia nisy ny hetsika maro natao maneran-tany mba hiadiana amin'ny fanalan-jaza. Nisehoana dorin-tanety mahatsiravina kosa tany Californie ny alahady lasa teo ka nitohy omaly. Araka izany dia fa matafakatra 500 ny tranomay ary olona 10 no fantatra fa maty hatreto. Tamin'ny fotoana ihany koa no nirehatra ny afo taty Los Angeles ka efa tafakatra 420 ny tranomay. Ireo no vaovao apokaliptika tateriny Kaela. Rahoary. Dorin-tanety mahatsiravina maro samihafa no niseho tany Californie ny omaly alatsinainy 7 oktobra 2024. Dorin-tanety mahatsiravina tokoa satria nitranga tamina faritra maromaro samihafa tany Californie ilay izy izay namizana ain'olona 10 be izao ary mpifindramony anarivony maro. Nanampitosika amin'ny fanaparitahana ny afo ny rivotra izay mahery tokoa satria nafianganam-pandeha dia efa mirefy 20 km isan'ora avy any San Francisco. Araka ny fanazavana azy dia 410 eo ny dorin-tanety sy ainala voasotra tamin'ireo faritra samihafa tao Californie. 500 ny trano tena vota amin'izany ary efa misy 3 hektara eo ny efa main'ny afo nanomboka ny alahady. Mafy no nanjoa ny olona tany-mboaloboka maro no lasan'ny afo. Efa niezaka trano mpamonjy vonina ny namono ny afo sy namonjy ary namindra ny roponina teny toerana omaly maraina. Gouverneur tao Californie Jerry Brown dia efa nametraka ny antso fanairana tao amin'ilay faritra valo tao Californie manoloana ny losa. Misy trano efa tabahan-dalana. Raha ona maitso isa no hita taratra ary ny fofona maitso isa ny tsapan'ny olona. Fa teo ihany izany fa nisy ihany koa ny ainala mahery vaika sy dorin-tanety mahatsiravina tamin'iny fotoana iny tao akaikaikin'ny Los Angeles. 420 ny trano may ary ny arivony maro ny mponina nafindra. Si la première maison là-bas commence à brûler, ou si la montagne s'enflamme, là je partirai. Vous êtes prêt à y aller? Oui, j'ai tout empaqueté et je suis prêt à partir en voiture. Au total, dans la région, malgré la présence de 10 000 pompiers, 8 foyers continuent à se propager à grande vitesse. Amananantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity ala ity ny tontolo ny fanatanjahantena. Fifanitsanana iakarana amin'ny Coupe du Monde eo amin'ny taranja baolina kitra izay atao any Russia amin'ny taona 2024 ho avy izao no tateriny Elirandrialonoro. Rahoary. Tsy namokatra indray ny Argentine omaly raha nandray any Peroa teo amin'ny lalao fifanitsanana iakarana amin'ny Coupe du Monde izay atao any Russia ny 2024. Raha fitinana kely ity lalao ity dia nanao izay herin'ny ekipan'ny Argentine nanoloana ny Peroa. Niezaka nanindry sy nanao fanafiana maro nandritra ny lalao kanefa tsy nahitana vokana izany na dia iray aza. Tsy hay na ny vita na no tsy nisy, na ny vodilarana na ny mpiandry tsatoby no mahay fa dia tsy nahitam-bokana mihitsy ny fanafiana izay nataon'ny Lionel Messi sy ny ekipany. Araka izany dia nisaraka tamin'ny isa ohatrany 2 antota teto. Eto diso fanantenana indray ny petit baolina kitra taorianan'iny lalao iny
satria mety tsy ahita an'ilay kalazalahy Argentin Lionel Messi lalao amin'ny Coupe du Monde ho avy zao. Otra vez Mascherano, Biglia que recibe solo. Se mira de dónde se desprende Messi con esa habilidad. Me está pidiendo un tiro de esquina, pero no sé, no me da las. Ni lalao faharoa dia ny fifandonan'ny Zambie sy Nigeria izay nandray an'i Zambie tany an-tany. Raha fitinina ny lalao dia niezaka nanendry tanteraka Nigeria tamin'ity lalao ity. Efa ho tany amin'ny 2.7 minitra nefa vao nahita baolina tokana ho azy ny Nigeria tamin'ny alalan'ny Alex Iwobi. Baolina tokana izay ampy azahoana tapakily andraisana anjara amin'ny Coupe du Monde amin'ny Russie amin'ny 2024 ho avy zao. Hafaliana tsy nisy ohatr'izany ho an'ireo mpijery baolina nigériana tamin'ity lalao ity satria ahita ny Super Eagles ilalao indray amin'ny Coupe du Monde ho avy zao. Nigeria leads by a goal to nil. The ball in low from the right by Shehu, met by Iwobi, and a strike flashing past Muini in the Zambia goal. He scored in Ndola almost a year to this day, and he's done it again against Zambia. Alex Iwobi, Nigeria's man of the moment. Moses blocked off initially. The ball ran through to Shehu, and Muini unsighted as the strike came in low. Raha ho an'ny filarana kapobean'ny Nigeriana eo amin'ny fifantsanana iakarana eo amin'ny Coupe du Monde izay atao an'ny Russie dia efa tafiakatra ary andray anjara amin'ny fifaninanana io ny Breziliana. Raha ho any amin'ny faritry ny Azia koa dia efa nisany ilalao ho an'ny Russie ny Japon. Toy izany koa ny firenena Iran izay manana isa 120, manalavitra ny Corée du Sud. Iran izany no firenena solitena amin'ity vondrona ity. Raha ho an'ny faritra Afrika kosa dia olona miady laharana ny Tunisie sy ny RDC Congo satria mbola misy ny match de barrage izay ho ataon'ireto rontonta ireto. Araka ny efa hitantsika tamin'ilay lalao teo dia Nigeria no nivoaka mpandresy tamin'ny Zambie. Olona mampisalasala kosa ho an'zareo Côte d'Ivoire manoloana ny Maroc satria isa roa monja no manelanelana ny firenena rotonta eto. Toy izany koa ny Burkina Faso sy ny Sénégal ary ny Afrique du Sud. Olona mampisalasala be. Raha ho an'ity vondrona iray ity kosa dia ny Ouganda sy Egypte no mitarika ary mbola ankamatatra be hoe iza no tafiakatra amin'ireto firenena ireto satria isa tokana no manelanelana azy. Ankasitrana ny fanarahanao ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany, manome fotoananao indray ary ho amin'ny rapitso mandrapiresaka tompoko.